Araba to Klafnata to Kuva, Falta Farakam Sikandayam, Tisha Takariva, and Alatsnain from Befulan Vulana Novambra, Tauna Rum Befulum Bruarivu, I Tishi Manasa Chicken Cure, and Arakan Fapalam Vom, Temalakasi, Atam Faran, Eton Faitalav, Trama TV, and Ranunakatanem Nilapan Fitzarana Anustin, Irupanu Gazeti, Efata, Sinitangalamain, Zacharias, Patrick, Nifanilizana Votsumar, Nayunuisan Yapangana, Panogazeti, Efatam Rala, Nancy Prince Zavantanga, Tenem Nilapan Fitzarana Anustin, no hoentin'ny vola ravoavy eo amin'ny sarin'ny Mamra Samuel amintsika. Tany manodidina ndraika ambin'ny folo ora no tonga teto amin'ny fitsarana nosy ireo mpanao gazety efatra: Rokora Soanaivo, Zorakotsehina, Fidy Robson ary Herivonjy Rajona. Tonga niaraka tamin'izy ireo ihany koa ny Tangalamena Zacharias Patrick, izay nambenana manokana androany na dia tsy nitazomin'ny zandary ary taorian'ny fakanambavana azy no somalasa teo. Samy niatrika ny fampanoavana izy dimy lalahy mianak'ireo, ary niaraka tamin'izy ireo niatrika ny mpitsara mpanao famotorana androany i Maître Willy Razafinjatovo. Ny raharaha tahaka izao a, raha misy raharaha firenena reo sara amizao dia olona manao an'izy tokony tsaraina, rehefa olona manao an'izy indray lasa mpitory avokoka zao, c'est pas logique. Logique mihitsy. Olona mitsangana miaro ny Madagasikara sy miaro ny vahoaka ho any lasa tsaraina avokoka zao, c'est pas bien, tsara. Za koa mbola averika afa hoe manantena fa mba ho avy androany ny olona mpitory ao am'paatea dia manantena ihany koa zany mba ho avy izy ampitsopitsarana amizy mba fanazavana amizy hoe inona marina de ny avocat rehefa manao tandre zany a dia mi-insiste ny olona mba tsy hoe na hoe misy violence morale na misy contrainte morale mahazo amin'ny olona rovany fa zay mifantenina petaka dia tolo darovany ihany mana izy fa raha ohatra misy observation atao hoe dia manao observation zay fanerezana vaovao tsy marina ary fanalambaraka io no anenjehana ireo mpanao gazety ao anatin'ny fitoriana izay nataon'ny mpitory izay voatonona tao anatin'ny fionana tamin'ny mpanao gazety izay nitanterahan'ny Tangalamena Zacharias Patrick mikasika ny raharahandramena ny volana oktobra teny amin'ny hôtely Colbert ary notanterina gazety avy eo. Fampiasana tontantarataratasy osika miaro fanalambaraka no anenjehana ny Tangalamena Zacharias Patrick.